Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Manana ianao olon'i Kristy. Tsarovy fa zanak'Andriamanitra ianao ary anao avokoa ny fananany rehetra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko faha-15 andininy faha-31 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hoy ny Rainy taminy, Anaka, ianao eto amiko mandrakariva, ary anao avokoa izay rehetra ananako. Ny fahalalana anananao koa dia hitombo lavitra noho ny an'ny hafa, araka ny voasoratra ao amin'ny Daniela toko voalohany andininy faha-20, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary ny amin'ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra izay nanontanian'ny mpanjaka azy, dia hita ny fananana tombo 60 heny noho ny ombiasy rehetra sy ny mpisikidy izay teo amin'ny fanjakany rehetra azy izy. Minoa, tsarovy fa izay rehetra ilainao dia homen'ny Tompo anao amin'ny fotoanany. Vavaka isika. Ray ô, misaotra Anao mampitony ahy amin'ny fomba tsy takatry ny saiko. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.